Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy dia mbola ankafaliana indray no hiarahabaina antsika rehetra any an-tokantrano any, indrindra moa fa ireo reny rehetra rehetra izay manaraka an'ity fandaharana ity dia mirary soa sy mirary fety sambatra ho an'izay reny rehetra rehetra izay. Atolotra ho anao indray ary ny fandaharana mety toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny handrafitra ny mety toetry ny andro aloha amin'ny ankapobeny dia somary resy kely ny tsokan'ny Alizay ho an'ny 3 andro manaraka, izany hoe raha ho an'ny rahampitso izany aloha dia hiala ity rahona izay hitantsika ato atsinanana ity amin'ny ankapobeny fa hibahan-toerana kosa aloha ny masoandro mibaliaka sy ny zavona vao maraina, fa na izany ara dia mangatsiaka hatrany ny rivotra satria dia mbola mitsoka ny rivotra mangatsiaka avy aty atsinanana amin'ny ankapobeny ao anatin'ny 3 andro manaraka. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay ny andro izay fa ho an'ny any an-dranomasina aloha dia milamina amin'ny ankapobeny ny morontsiraka rehetra rehetra manerana ny Nosy ho an'ny rahampitso fa any amin'ny manombotomboka ny alakamisy any izany no hisy indray ny alin-drano avy any atsimo andrefana dia hipaka aty amin'iny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo sy atsimo atsinanana iny izay alin-drano izay moa hahery izany onjan-dranomasina any ho any amin'ny manomboka ny alakamisy any ho any izany vao hahery sy onjan-dranomasina izay. Ny toetry ny andro ho an'ny antsipiriany ary dia rahampitso maraina misy araka izany aloha ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanana, izany hoe ny Antalaha sy ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny tapany avaratry ny faritra atsinanana iny, izany hoe manodidina Toamasina, somary mandrahondrahona aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, izany hoe mbola misy Sisasisan'ny tsokan'ny Alizay ihany izany ny maraina ho an'ny rahampitso maraina. Ny ankoatr'izay dia ho maina tanteraka kosa any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa raha ho an'izay rahampitso izay ihany dia efa manomboka eo izany, manomboka resy ny tsokan'ny Alizay, izany hoe aty amin'ny manodidina ny Antalaha aty sisa somary nitsetra no ahitana orana malefaka fa ny ankoatr'izay dia efa mandimby ny rahona sy ny masoandro. Mandrahondrahona kosa ny faritra Melaky. Ho an'ny vinavina mahakasika ny maripana kosa indray raha ho an'ny rahampitso dia 23 ka hatramin'ny 24 ny faritra afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana, 32 manodidina eo eo no aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 33 degré celsius ny faritra Boeny ary ny faritra Sofia no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro kosa indray ho an'ny talata dia hita taratra izany ny vao maraina ny andian-javona na hoe ny zavon-tany aty amin'ny faritra afovoan-tany manontolo aty, izany hoe ho maina ny tontolo andro amin'ny ankapobeny, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Aty amin'ny manodidina ny Maroantsetra aty no mbola ahitana orana malefaka kely, orana miatoato, misy orana tandrifin-drahona ihany koa ny takariva manodidina ny Nosy Be any. Ny maripana moa raha ho an'ny talata dia 24 ka hatramin'ny 25 hatrany aloha aty amin'ny faritra afovoan-tany, somary tafalatsaka hatramin'ny 10 ny ambany indrindra. Manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 kosa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra izany dia ny avaratra andrefana sy ny andrefan'ny Nosy, 33 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny alarobia dia misy hatrany ny andian-javona ny maraina. Ny tolakandro kosa dia misy ora tandrifin-drahona misehona miserana aty amin'ny atsimo andrefana, morontsiraka ny atsimo andrefana sy morontsiraka atsimo ny nosy aty. Mbola misy orana malefaka hatrany aloha ny morontsiraky ny Antalaha aty. Ny ankoatr'izay dia hifandimby-drahona sy masoandro. Hita taratra ihany koa ny alina aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy ny tendrony avaratra dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona. Raha ho an'ny maripana ho an'ny alarobia dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 ny faritra afovoan-tany, morontsiraka atsinanana tafakatra hatramin'ny 27 ka hatramin'ny 28 kosa, 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra mihoatra ny 33 dia ny faritra Menabe, Melaky, Betsiboka, Boeny ary Sofia sy Diana. Dia izay indray ny toetry ny andro azo toerantsika tamin'ity anio ity. Mirary soa hatrany ho an'ireo reny rehetra manaraka indray ary veloma tompoko.